Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 12 oktobra 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny alahady 13 oktobra 2024 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano, na izany aza, entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho malina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hisy orana mahalana, indrindra ny maraina, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Vohemar, hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra, isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana miatoato, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray, haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Mananjary. Ho avy avaratra atsinanana ny any an-kafa ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjabe ny ranomasina, Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja andinina ny telo metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy atsimo ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora kosa ny tolakandro. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray faingo dimy metatra. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adino Mpanonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Mahajanga. Ho avy avaratra andrefana ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adino Mpanonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava, hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny any amin'ny tendrony avaratra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ny any an-kafa, ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra, hahatratra iray faingo dimy metatra ny any amin'ny tendrony avaratra.